Ny firazan-tsaramasina araka ny marika toko fahafolo ny hafanao anakinantsika ny tokotezo antsika miara-mivavaka noho ity fotoana mbola ao anatin'ny trinité ity. Ampitoboina amina mandrakarivany ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompo sy mpamonjy antsika. Amen. Ny sivy amby efapolo, ny fa sivy amby efapolo. Ary Jesosy nijanona ka nilaza hoe antsoy izy na antsoy lay jamba. Rehavana raha toa ka mijery ny toe-javatra mitranga isika dia zava tsara amintsika ity tantara ity. Jesosy dia avy any Galilea dia hamonjy ny Paska any Jerosalema. Fetim-pirenena ny Paska, fetim-pivavahana ny Paska, dia andian'olona maro zany manao dibe andeha hamonjy ny Paska any Jerosalema. Dia tonga tao Jeriko Jesosy. Jeriko dia tanàna lehibe iray fantatsika ny Testamenta taloha, fa ateny Testamenta vaovao dia mbola nisy ihany ny tanàna Jeriko mandrakitiny mbola ao tanàna Jeriko. Dia io tanàna Jeriko io izay nifanenahan'i Jesosy ho lioka tamin'ny Zakaiosy. Fa efa nivoaka ny tanàna Jesosy zany hoe avy tao amin'ny Zakaiosy izy raha ohatra ka ny fitantarany lioka ny jerena, satria efa hivoaka ny Jeriko izy nitojo ity lehilahy jamba ity. Raha toa ka jerena ny saritany dia mitovitovy amin'io Marzevo zany Jeriko. Dia hiakatra ny mandraka zany Jesosy dia gadona ao Betfaga sy Betania. Betfaga sy Betania zany ohatrohatrany hoe ety ambatolona aty. Zay vao maloha kely tonga ty Jerosalema arak'izany. Dia ilay tanàna zany zay mahatonga ny hoe Jeriko dia tanànan'ny jiolahy anelanelan'ny Jeriko sy Betania. Betfaga zany misy an'ilay fidinana be iny gritrala mangina. Iny mahatonga ny lioka hoe tamin'iny fotoana iny no amin'ny toerana iny fanendahan'olona izay mandeha rery na mandeha mangina amin'iny teza tendrombohitra miala avany Betania Betfaga hidina akaty Jeriko. Ary dia io ary Jesosy fa tonga eo amin'ilay tanàna antsoina hoe Jeriko. Dia niatro kely izy ary tao no namanginy any Zakaiosy. Tena an-tanàna kosa nefa izy dia efa hiakatra hivoaka ny tanàna dia nisy lehilahy jamba. Hoy ny filazan'ny Marika azy hoe Bartimeo. Raha ny tena marina tsy anarana hoe Bartimeo fa Bara zanaka Timeo, ray zanaka Timeo zany. Lay jamba zany dia jamba zanaka Timeo. Lay lehilahy jamba zanaka Timeo. Tsy anarana zany. Fa ny fantatra fotsiny dia hoe nisy lehilahy jamba anankiray tamin'ny zanaka Timeo. Tsy fantatra ny anarany. Tahaka ny hoe Simona zao fantatra ny anarany zanaka Barjona, zanaka Jona. Fa ity lehilahy jamba ity dia very anarany izy. Tsy fantatra hoe iza na iza, fa ny anona ahafantarana azy dia zao jamba izy. Ilay jamba. Zay mandrakariva ny tantarana azy eo, ilay jamba. Toy ny milaza fa very ny identitéany, very ny maha-izy azy satria sembana izy. Ary isan'izay mahavery ny identité na ny maha-izy azy ny olona ny fahasembana, fahasiahany fiarahamonina zany. Ary hitantsika fa ilay jamba ny famantarana azy. Anarana Yesu teny, anarana midika faniliana tsy ho isan'ny fiarahamonina. Ary tsika ankehitriny mbola mahita an'izany hoe ndraindray ny fahasembanana dia mahavery ny identité ny olona. Zay mahatonga azy mahantra. Ohatra hoe rehefa tsika mahita eny an-dalana eny dia izy legily, lezily, le bingo sy ny tahaka izany. Zany ndraindray no ataontsika anarany, tsisy miantso azy amin'ny anarany fa izany tainany. Tsy fantatro izay mbola vetrezotsika ireny olona zay sembana ireny. Ary dia eto zany dia very izay maha-izy azy ilay zanaka Timeo, ilay jamba. Ary tsy vitany hoe very fa ny fahantrana koa satria mpangataka izy. Zay ataontsika hoe mpamary toetra tsy mahafinaritra dia nitsona ity lehilahy ity, mpangataka, jamba. Ary dia olona tsy lainy ny fiarahamonina. Rehefa miteny hoe jamba dia tsy olona tsy afaka mifandray amin'ny hafa zany. Tsisy afaka miresaka amin'izany fa satria olona maloto ny jamba, ny boka, ny olona mitsidra, reny dia karazana aretina zay
tsy azo ifandraisan-tanana akory tamin'izany mbola tsisy gel fa dia tsy mifandran-tanana mihitsy ary mitokamonina mihitsy izy reny eny anivon'ny fiarahamonina hiataka lavitra anivon'ny fiarahamonina eny dia zay isany zay Timeo zanaky Timeo olona nariny fiarahamonina tsy narahiny fiarahamonina mihoatra noho zany azy dia lazaina fa maloto raha miteny hoe maloto ety dia tsy dia tena ilay hoe maloto tsy misasa loatra eny mety tsy misasa ihany anga izy tsy fantatra fa izao midika hoe maloto ety dia ilay ataonareo hoe impur zany hoe ny fifandraisana aminy dia tena tsy atao mihitsy satria raha mikasika azy ny olona tsotra dia manjary maloto satria mifindra ilay loto la impurité zany mifindra dia rehefa maloto dia tsy afaka makany amin'ny tempoly rehefa maloto dia tsy afaka miaraka frerasera amin'ny fianakaviana zany hoe ity jamba ity zany raha nitoerana amin'ny fiarahamonina dia tena tsisy mandray azy olona maloto olona tsy mendrika akory itsoko ao anatin'ny fiarahamonina tsy risy mandray tanana ary io ary izy fa niantsoantso efa nandalo Jesosy dia niantsoantso izy niantsoantso izy lahy matoateny crier hoe miteny français fa krajo fa miteny grika la teny hoe krajo dia tsy hoe mikikika fotsiny fandrenesa tsy fandrenesa fa mikikika miantso talao mamindrafo hoaniko kikika tsy feo mafinaritra mamindrafo hoaniko mikikika mafy ity jamba ity dia reny Jesosy dia hoe Jesosy andiny fa sivy aby efapolo hoe marika manao hoe dia nijanona Jesosy na ino n'lay kikika dia nijanona Jesosy ary efa nijanona Jesosy dia niteny manao hoe antso izy asa raha zosanatsaina zany hoe Jesosy tantarainy marika zany Jesosy tantarainy marika tsy mitovy amin'ny tantarany Matthieu na Jaune Jesosy any Jaune dia Jesosy manam-potoana ihany Jesosy any Jaune dia milaza fa 3 taona ny teto tantarany Jaune zany lamina be Jesosy miara-mipetraka miaino misotaka zany fa rehefa marika no tantarany Jesosy dia marika Jesosy tantarainy marika dia Jesosy maika be mihitsy tsy mba manam-potoana Jesosy jereo tsara fa ao amin'ny marika eo ambany eo dia efa misy fiteny hoe miaraka tamin'izay ary tsy tapitapitra zay ny teny grika hoe kaetonina zany hoe milaza zavatra tsy miandriandro mihitsy Jesosy zany araka ny marika dia tsy mba Jesosy midonana apôla na mipetrapetraka na manoky ny resaka na tahaka zany fa Jesosy maika be Jesosy manana plan manana lalana diavina ary maika avitan'izay lalana zay izy Jesosy zany io miala avy any Galilea ho faty eny Jerosalema dia manana an'izay ataonareo hoe lalana zany zay trajectoire zay hoe tia nijora dia maika be tsy mijanona hanatanteraka ny fahafatesana eo ny azy fitsaliana any Jerosalema maika Jesosy nefa ny mahagaga eto rehefa niantsoantso ity jamba ity dia hoe marika hoe mijanona Jesosy mijanona alors saratsaina hoe misy cortège présidentiel miala mandeha amin'ny bypass dia atao hoe misy olona miantsoantso hoe président papire mba mametraka kely mety dia tonga dia hijanona ve président mety mozy ny olona manao hoe mandana mandeha anao firy ary dia ataonao dia ohatr'izay mihitsy nitrangany avako malala Jesosy mijanona ny olona dia tamin'ity zany te manginy ianao aza mitabataba ianao inona ary dia ataonao ianao maloto ianao tsy iza koa ny hainao anao misy miaino iza ny hainonao ianao raha jamba sy ny sisa rehetra ampanginina le rangahy ity olona tsisy anarana olona tsy fantatra olona tsisy identité afa-tsy mifantrana ny fahoriana ny kikika ny tebitebiny zay ihany na ahafantarana dia nampangininy olona izy satria olona tsisy miaino ka njo be loha be le rangahy na le tanora vao mankendra izy niantsoantso vao mankena mafisiny hoe Jesosy mamindrafo amiko Jesosy mamindrafo amiko zanaka Davida mafy be le kikika dia mijanona Jesosy lay matao teny hoe mijanona nazahoana ny teny hoe stationné stas ny teny grika tena tsy hoe mijanona fe mijanona fotsiny fa raha tena jerena ny hefiny dia miatrana zany hoe raha voana vantany voana eny ny kikika n'ilay rangahy Jesosy dia niatrana izy niatrana izy na ningila-tsofina izy ary raha jerena teny hoe niatrana dia zao manaja zany hoe sady na ningila-tsofina izy ny nanaja zay ny dikany hoe stas mijoro tsy metsika miatrana ary miaino nanaja ity jamba ity izy tsy nitovy tamin'ny fanajan'ny olona fijerin'ny olona n'ilay jamba ny olona rehetra nanambany an'ilay jamba manginy ianao ino ny tia ataonao ianao za maloto matsiso tsy haintsony zay mety ho tenen'ny olona tao fa Jesosy kosa niatrana izy miaino izy ary raha vantany vao niaino Jesosy niatrana nanaja ilay jamba
dina ny tranga niova ny zavatra rehetra tonga dia niova poto zay ny fitraka zavatra rehetra zany hoe zava-dehibe ity hoe Jesosy nijanona ary nametraka ity jamba ity zanaka Bartimeo amin'ny toerana tokony izy azy najainy Jesosy izy ny olona rehetra namindra vinga azy fa izy kosa nanaiky aino ity maloto ity tsy tian'ny olona ity ratsy ity eritreretin'ny olona hoe tsy mendrika akory aza no enony Jesosy dia niova ny zavatra rehetra inona ny niova voalohany izao tsy hoe tsara ny tantara le olona be dehibe izay nasika tamin'ity jambo ity miteny mangina ho aho dia io ny filazan'ny olona azy vao eno an'ilay Jesosy nijanona ny olona dia tonga dia niteny ny olona mindiny fa sivapolo dia marika hoe niova ny olona dia tonga ny olona dia niteny tamin'ilay jamba hoe mahireza courage dada io ianao fa enony io ianao ony atsona ony ianao aingany ianao fa atsona ianao lay olona nasika be dehibe rehefa ve teo re masika be miaraka amin'ny andrangotra mitabataba be io no niteny Jesosy hoe atsoa izy tonga dia niova ny fijerin'ny olona rehetra lasa nanome toerana ty jambo ity courage fa atsona ianao milamina ianao aingany ianao fa misy miantso ianao matsy ity jambo niova tanteraka ny zavatra rehetra izay haja omen'Andriamanitra tsika zay revako malala dia manjary haja koa omeny ny fiarahamonina atsika zany hoe itsika rehefa hajain'Andriamanitra satria nasondrotra Andriamanitra naveran'Andriamanitra eloka nidiovin'Andriamanitra izay haja sy toerana omen'Andriamanitra atsika izay dia manjary haja koa omeny ny fiarahamonina antsika rehefa aveo zany hoe ny fanajan'ny fiarahamonina ity jamba ity indray rehefa aveo hoe mahireza misy miantso ianao ao malefa tsy nateraky ilay mahajamba azy hoe nangoraka ny sembana ny olona nanangoraka ny maloto zay loatra fa no Andriamanitra no Jesosy nametraka izay toeran'izay avako malala io ny mamarina bokon'obolana hoe bokon'obolana ny teny manao hoe io ange rehefa tian'Andriamanitra ianao na dia ny fahavalonao aza ataon'Andriamanitra mihavana aminao indray ny fanondrotan'Andriamanitra anao ny fanajan'Andriamanitra anao dia manjary fanajan'ny olona anao mety tsy tsapanao zany ara-panahy mety tsy tsapanao zany fa eto amin'ny tantara ity dia zao io Andriamanitra ty atsika io dia nanankijanona hanajana iay nangina niatrana iaino ity olona zay tsy misy mpiaino ity lavako tsika manao hoe Jesosy ange maika Jesosy maika manateraka ny famonjenan'ny olona teo amin'ny azy fijaliana fa nandatena mihitsy izy ametra-panontaniana ilay maka mpanoratra malagasy anankiray Emilson Daniel Andremalala nanoratra boky mahafaratsika vadiny ramatoa Juliette Ratsimandrava dia nanoratra boky maro taritinareo inona etraketraka fofombadiko taolambalo fanakasina inona koa isan-karazany dia anankiray tao anatin'ny asa soratrany dia misy ilay boky antsoina hoe etraketraka taona anankiroa izy io dia misy olona anankiroa miresaka vohitry ny nofotry dia misy olona anankiroa miresaka ndray raha misy dia ndray raha doka resista tetika dia mametraka olona lay tantara zany manao hoe olay mpanoratra zay miteny amin'ny lalàn'ilay mpilalao an'ilay tantara hoe zany Andriamanitra zany ve dia tena manahoana tokoa tena izy ve dia tena mijery ahy za zay ola bitika na kely dia kely ity disaky mivavaka ve zany aho dia hanovan'ny planiny Andriamanitra no miamiko za zay atao hoe firitapitrisany olona eto ambonin'ny tany Andriamanitra lehibe mieritreritra ny zavaboary manontolo mieritreritra ny tontolo iainana mieritreritra ny univers na ny herana ray manontolo dia za zay bitika kely anankiray ity ve dia antanen'Andriamanitra ny fotoanana dia noho ny vavaka ataoko ve dia hanovan'ny planiny Andriamanitra hoe hanova ny vandaharany ray izy hanova zay rehetra mety ho fikasana izy nefa izy efa manana planina momba n'izao tontolo izao dia noho ny vavaka ataoko ve dia hanova ny planiny Andriamanitra ny valony dia marika toko fafolo manova Andriamanitra manana ny lalana diavolo Jesosy tia miplanina ny Jesosy andeha ho any Jerosalema maika hoy marika fa izao tsy nieritreritra kory izy hiato amin'ity jamba ity fa zao no niato antsoantsonyity jamba ity kikika nyity jamba ity dia niato Jesosy nijanona Andriamanitra
le afaka malala tena manovany plany mihitsy Andriamanitra ho anao. Hitantsika tsara ao ny boky Isaia mpaminany Ezekia mpanjaka dia tenenin'ny tompo Isaia andalana mankany amin'ny Ezekia dia teneny izy ho faty izy fa vita fa bahitsaka izay natao zany. Dia lasa Ezekia niteny izany lasa Isaia niteny izany tamin'ny Ezekia. Dia kanjo Isaia nitomany tamin'ny Ezekia maneo mifony amin'Andriamanitra angatao amin'Andriamanitra sa ve dia ho faty sahady ho Ezekia. Dia nitomany Ezekia nifady anina sy nitalaota amin'Andriamanitra izy dia niova amin'ny planin'Andriamanitra. Nomen'Andriamanitra 10 taona ndray izy. Endry afaka malala. Zay ny tantarany marika. Andriamanitra manaiky hijanona, manaiky hiato mandray ny antsoantso ity mpanota. Ny afaka malala tsy Bartimeo ihany ny Bartimeo, fenao koa Bartimeo. Itsika rehetra Bartimeo. Tsy itsika mihitsy milaza hoe madio, tsara, raha ny tontolo iainana, raha ny fiainantsika amin'izao taonjato faraika amby roapolo zao. Tsy itsika mihitsy milaza ho mendrika no Bartimeo, raha ny fiainantsika amin'izao taonjato faraika amby roapolo zao. Mampirikotra ny afaka malala, ny fonon'olona, ny herisetra, ny fanambaniana olona, ny fifanaratsiana na an-gazety na anaty Facebook. Tsy itsika mihitsy milaza hoe madio no Bartimeo, fa itsika aza mety maloto no Bartimeo. Saingy izao nanaiky Jesosy hijanona, nanaiky Jesosy hiato, ary nanaiky teo amin'ny azo fijaliana. Ny dikany hoe azo fijaliana dia izao Andriamanitra nanaiky nampijanona ny famantaranandro jereo tsara. Fa rehefa maty Jesosy maizina ny andro. Na hajanon'Andriamanitra na ny famantaranandro na ny planina mba hahafahany manadio atsika indray. Satria kikika atsika. Dia nitany azy ny filazan'ny zoatra masina azy nitaraina noho ny miditra atsika. Dia afaka malala. Jesosy tantarainy mariketo. Jesosy manaiky hiato noho ianao. Jesosy manaiky hijanona. Hampandefitra ny fandaharam-potoanany mihitsy azy noho ianao. Ianao zay Bartimeo. Fa ny faharoa afaka malala dia Jesosy manao hoe rehefa nijanona Jesosy no tantarany marika azy, antsoy izy. Antsoy izy. Ilay teny hoe antsoy izy. Raha ohatra samy hafa be ilay matoa-teny amin'ny teny malagasy mantsy izy tsy dia hita loatra ny mialatsiny. Ilay Bartimeo tena hoe ny antsoantso mafy zay matetika voambolana ampiasainao. Fa ny voambolana nampiasainy Bartimeo krajo zany hoe kikika tomany miara vontsio miaraka amin'ny ranomasy. Fa Jesosy kosa teny hoe miantso izy tsy io matoa-teny krajo izy Jesosy tsy mikika be hoe oary Bartimeo tena fiety miantso Jesosy tsy mikika. Fa ny matoa-teny nampiasainy Jesosy foana eo zany hoe milaza miantso olona amin'ny anarany. Zay ny dikany teny hoe antsoy izy. Miantso olona amin'ny anarany. Ao amin'ny Jaona 7:10 dia ampiasainy Jesosy io matoa-teny io. Manao hoe ianareo miantso ahy ho mpampianatra. Dia zay voambolana zay ihany dikany teny hoe antsoy Bartimeo. Antsoy ilay jambo. Antsoy amin'ny anarany ilay jambo. Alaizany zany fa ilay jambo itsika teo tsy manana identité mihitsy. Tsisy mirahara azy anarany ihany. Tsisy mirahara azy maizy azy ihany. Fa nijanony Jesosy dia niantso azy amin'ny anarany. Niantso azy amin'ny maizy azy. Azonao an-tsaina ve zany fitiavany Jesosy zany. Zany Jesosy manaja ity olona tsy fanaja ity mihitsy ao amin'ny fiarahamonina. Jesosy tsy mba miavona. Jesosy tsy mba manambany. Jesosy tsy mba niditra tao anatin'ny atao hoe jeu lalaoany zao tontolo zao. Ka nanao sokajy manao hoe ty olona ity dia ratsy, ty olona ity tsy raisina, ty olona ity maloto, ty olona ity tsy azo atsolona dia amin'ny anarany any. Tsy zay Jesosy. Fa nasandratry Jesosy no ajainy ity lehilahy jamba ity. Dia afaka malala zay Andriamanitra. Andriamanitra miantso anao amin'ny anaranao. Tsy miantso anao amin'ny fahalemenao Andriamanitra. Fantatr'Andriamanitra kely toetranao. Fatany raha ohatra ka fantatr'Andriamanitra hoe petsapava dia mety hoe ikalapetsana. Mety zay nataontsika ny ankizy. Ikalapetsana iny, ikalakatsetsoka iny. Mety zay ny fetsontsika. Atitsika mpanota. Fa Andriamanitra tsy manao an'izany dia afaka malala. Andriamanitra manaja antsika. Ny amin'ny Jesosy Kristy tompo. Jereo tsara afaky miantso Andriamanitra dia amin'ny anarany. Ry Saoly. Izy tsy miteny hoe ry mpanenjika. Mantsy ny Saoly. Fa ry Saoly izy mantsy Mosesy. Ry Mosesy. Dia afaka malala. Takatrao ve
fa na dia maloto azy sika renandriamanitra ny kikikatsika kikikan'olona maloto kikikan'olona tsy mendrika kikikan'olona mila vonjy le zao miato izy miantso izy manondrotra izy dia ny filazany marika azy manazavy marika rehefa tonga teo ary Bartimeo mbola tsisy sanytatana ihany Bartimeo raha ny tena izy dia zao raha mba natsoina kosa Jesosy rehefa mba niteny kosa zany Jesosy manao hoe aeto mankaty izy atsoa izy dia tokony mba nisy olona ny tatana avenao aty fa mbola matsisy nytatana ihany kosa ary izy satria ny olona mbola jambako mbola tiasa atao mikasika jamba ohatrany hoe sanatria misy olona vonin-corona avy dia tatanao na tsy hoe teo vita vaksiny anganaty fantatro dia eo zany tsisy samy tatany Bartimeo zay dikany hoe niatsambotsambotra zany hoe nitsambikibiki na Bartimeo jamba zany izy mitrehitra hoe aiza mo zany zao nandeha aizy Jesosy zany aizy Jesosy zany dia mitsambikibiki na mitsapatsapa zay ny dikany io niatsambotsambotra dia aiza ry zany nariny hatramin'ny lambany midika hoe maika mihitsy izy nandre le valitenin'ny Jesosy hoe aizy aso makaty izy midika hoe nariny ny lambany maika izy ny sorony daolony zay manavesatra eny aminy eny ny sorony daolo zavatra mety manelingelina azy atsony ny tompoko nasondrotro ny tompoko no ajainy ny tompoko nasorony hatramin'ny lambany afaka malala zany ve isika tsapatsika vela Andriamanitra tia nondrotra atsika fa nandraytsika rehefa malala rehefa mandre ny antso ny tompo vao mainka vingitsitsika daolony ny zavatra rehetra ary manelingelina atsika ndray azy amin'ny antso ny tompo hoe avy ianao aty fa ampy ho an'ny Bartimeo ilay antso ny tompo hoe asaivo makaty izy asaivo makaty izy nariny ny lambany fahantrano lay lamba nahafantarana azy ho jambo lay lamba nahafantarana azy ho maloto lay lamba nahafantarana azy ho mahantry lay nahafantarana azy ho Bartimeo neso olom-baovao izy afaka malala zay le Jesosy anao nitako olom-baovao enao ve sa manatoro an'Andriamanitra ao anatin'izany toe-panahy zany hoe tompo ity nahafantarana za maloto za ratsy za ohatry zao esoroko eny fa maika nandre ny antsonao hoe aiza rano aiza lay zanako zareo tsara lay zanaka adalatatarainy lioka raha vao tazany le ray lavitra be lay zanaka dia izy nezakazaka ny tsena azy maloto lay zanaka fa zao nezakazaka izy dia mifihininy mafy zay ny Andriamanitra miato miantso ary mametra-panontaniana amin'ny Bartimeo manao hoe inona ka ity nao ataoko aminao e naralazaina pakiteny inona ny zavatra andrasanao amiko dia ianao ve tsy afantatra fa Jesosy tsy afantatra hoe Jesosy ny andrasany olona io amin'ny Jesosy dia efa nasitrana fantany ka fa nahoany Jesosy mbola niteny ihany manao hoe fa inona ny andrasanao amiko inona ny zavatra tena tadiavinao mariny misy fotoana lavaka malala ilana ntsony hoe confession de foi ilana ny fanekena pahabe maso hoe ny amonjenao aka ny anasotrananao aka ianao angely mpamotsiko e enao zao afaka mamerina ny fiainako amin'ny laoniny ray za efa tsy tiany ny olona alany olona tonony olona no ty fahatsabako ty e zao averinao amin'olo fotsiny avaka malala zay le Jesosy misy fotoana ambrahantsika amin'ny tompo ny zavatra mety manavesatra marina fa fitentsika hoe Jesosy ake mahafantatra zay tokony anao na tsy mangataka ary ianao eny tokoa fantany zany fa misy fotoana itenenana andrasan'ny tompo aminao mihitsy manao hoe inona ary ny zavatra tena angatahanao ty e inona ny zavatra tena andrasanao ty fijona vavolombelona zany riava eto-pamanganana dia hoy Jesosy tamin'ny Bartimeo ny finonao no nahasitrana anao ny finonao nahasitrana anao aikary avako malala Jesosy ny janona Jesosy ny teny hoe asaivo makaty ihany koa izy tsy hoe satria nangoraka tsy hoe satria napalahelo Bartimeo na tsy satria avy fe Bartimeo dia nikikika mafy dia reny vahoaka na hoe Jesosy tsy tia hampangina azy tsy zay loatra fa satria nino Bartimeo ny finoany Bartimeo nampijanona ny Jesosy ny finoany Bartimeo nahatonga ny Jesosy ny teny hoe antsoa ety ihany koa izy ny finoany Bartimeo no hitany Jesosy riavako malala
ny andrasan'ny tompo aminao zany dia ny finoana miato Andriamanitra ovan'Andriamanitra io planiny io tsy ny lotonao ny zava-dehibe tsy ny fanirinao ny zava-dehibe tsy ny kikikanao ny zava-dehibe tsy ny vavan'ny olona manao hoe aza mivavaka aza miangona tsy zany ny zava-dehibe fa ny zava-dehibe dia tokana ihany ny finoanao mino venao satsy afaka malalo engany raha mijery ianao ny tompo ao anatin'izay sentony fonao ao anatin'izay manery ianao ao anatin'izay zavatra tsara nomeny ianao ao anatin'izay zavatra natolony ianao engany ahitany finoana ianao ka amaly le fanontaniana manao hoe raha tonga ety ambonin'ny tany tsampolona mo ahita finoana va izy afaka malalo enga ahita finoana eo aminao izy fa raha mahita finoana eo aminao izy dia afaka metraka fanontaniana manao hoe inona ary no tianao ataoko aminao mimarika hoe dia nijanony Jesosy ka ny teny manao hoe antsoa izy ivavaksika ry amiko Andriamanitra iray zanaka fanamasina zoranao za efa miato tokoa ianao manaiky hiato hijery anay hiaino anay zay maloto tsy mendrika kanefa ny rano zanakao ny nanasanao sy nanadiovanao anay nytaonanay anao ino tahaka ny finoany Bartimeo fa mihaino vavaka ianao mahasitrana ianao mahay zavatra rehetra ianao misaotra tompo fa veriziny zoa ty amin'izao tontolo zao zahay sy mba n'izao tontolo zao ny satany mahazanakao anay saingy misaotra tompo fa nyrainao ny zanakao malalanao ka tononona hoe sambatra izahay tononona hoe zanakao zay sady zany raha teo asondrotrao ary miteninao aza hoe hitsara anjely ange ianareo misaotra tompo fa famindrampo ianao fa ataovy mitoetra amin'ny finoana izahay ataovy matoky anao zahay ataovy fantatra izay ilainay sy mahasambatra anay tompo mivavaka azy zahay jereo re mpianatra nala fanadinana bebe serampitso ianao nampahery ny mpianatra ndray aman-dreny ny mpampianatra amin'ny vokampanadinana tsara ho an'ny sekoly fitsekena amin'ny vokampanadinana tsara ho an'ny zanakao ho averinao ny fitadidiana vavak'izay tompo ho an'ny filaminana rehetra mandritra ny fanadinana izotra tsakany sy andavana zao jereo tokantrano tsiray avy manatriketo eno sentiny fo ary raha manonona ny vavaka izay ao tokantrano dia enoy tompo takaninonao any Bartimeo mivavaka izay ho an'ny tanindrazanay ho an'ny fiangonanao ho anay tsiray avy ataovy mitoetra amin'ny finoana zahay noho ny amin'ny asanao Jesosy Kristy mpamonjy anay miomonjy any vavaka nampianarino manao hoe rainay izay nydavitra sy minanaranao ho tonga ny fanjakanao atao any izy traponao ety an-tany tahaka ny davitra neonay ny mianany sazanay ary mamelany kay tahaka mamelana izay merika taminay ary aza mitondranay ny fakapana manao fahamy ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen manandriamanitra reny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina